Avy amin'izareo ny tsy mety a! Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Asitraka amin'ny rivotrevitra be ihany député! Zao a, vetivety a, vetivety a, misy namantsika eto am-pitiavana, mpanakanto anankiray a, izay tsy ho tenenina ny anarany a, misy animation kely mba iarahantsika, roa minitra fotsiny azafady tompoko a, ao anelanelan'ilay fanentanana. Amena tehaka amin'ny rivotrevitra tompoko ny namantsika e! Ataovy mafimafy dia miakatra eo izy e! Azafady. Izy no izy tompoko ô! Amena tehaka amin'ny rivotrevitra be izy a! Salama tompoko ô! Raha ny tokony ho izy apetao ny cache bouche. Hangataka zavatra aminareo aho raha sitrakareo. Nandeha tany Toamasina aho dia nipetraka tamoron-dranomasina dia naheno fidoboky ny onja. Andao tsika hanao fidoboky ny onja izay raha sitrakareo, sitrakareo ve? Dia ohatr'izao ary ilay izy. Hiteny aho hoe adoboy ary ny onja dia tsofinareo sifflet boum! A? Ao a? Adoboy ary ny onja! Atao mafimafy. Mampatahotra tsara. Adoboy ary ny onja! Averina ihany ary mafimafy kokoa noho izay. Adoboy ary ny onja! Ah, mbola tsy miaraka tsara le bo a. Dia ataon'le tena matahotra mampatahotra tsara bo. Ah? Atao amin'ny hatrany amin'ny tsatsaka dia miala daholo ny corona. Adoboy ary ny onja! Eo ihany a! Adoboy ary ny onja! Ah, le vehivavy koa nge manao hoe bofa, bofa tsy poa. Adoboy ary ny onja! Manomboka mety. Juste tsy haiko manko rehefa avy eo a. Adoboy ary ny onja! Averina farany ary. Atao farak'izay mafy fa ho enregistreko satria misy ilana azy. Na vehivavy na lehilahy, indrindra ny lehilahy. Ahoana ny tianareo le souffle, le sifflet sa ouh boum? Ah? Ouh boum? Ah? Tsy boum fa boum. Andramana ary. Adoboy ary ny onja! Adoboy ary ny onja! Adoboy ary ny onja! Misaotra tompoko, ampiana farany. Adoboy ary ny onja! Adoboy ary ny onja! Misaotra tompoko. Anankiray farany. Azafady. Aza mangina! Aza mangina! Aza mangina! Mafy! Aza mangina! Aza mangina! Aza mangina! Andraso hisaina tsara. Un, deux, trois. Aza mangina! Aza mangina! Aza mangina! Aza mangina! Adoboy amin'ny onja! Adoboy amin'ny onja! Adoboy amin'ny onja! Adoboy amin'ny onja! Misaotra tompoko! Ametrapetraka mirefodrefotra be mpanjakantsika tompoko! Ataovy mafimafy mihitsy e, ataovy mafimafy. Miara manonja an-tsehatra, manaraka anay za mandray fitenenana azafady ary. Ndao Faniry a. Ndao hanao cri kely ary e! N'inon'inona ataonà! Ataovy mafy tsara. N'inon'inona ataonà! N'inon'inona ataonà! Andraso ary. Ataovy tena faran'izay mafy. Ho ren'ilay any Antananarivo any. Ilay nisakatsakana. Ilay nampitahotra. Ilay nieritreritra fa tsy ho tonga amin'ity toerana ity tsika. Ary ho fanomezam-boninahitra an'ireo namantsika tany amin'ny Magro Tanjombato. Reo mbola misy mandeha tongotra satria mahazo téléphone zay mbola misy mandeha tongotra ka zao zao fandehany ny zavatra natomboka tsy maintsy faranana ka tsy maintsy manao cri tsara tsika mba hahafahana miomana tsara zay a N'inon'inona ataonao N'inon'inona ataonao N'inon'inona ataonao Indrisy fotsiny resahako aminareo tsy miresaka betsaka tsika Telo ny zavatra teneniko. fitondrana miady an-trano. Faharoa, faharoa, ny zavatra natomboka tsy maintsy faranana. Fahatelo dia ity, fahatelo dia ity. Raha tsy miray hina isika, raha tsy mitambatra tsara ohatran'izao tsika, tsy hitantsika le tsirony. Fa efa manonja isika ka zao. Miala eto isika, tsy hoe miala nitsangantsangana fotsiny, tsy hoe miala nijery an'ireo miara-manonja, fa zao, ataovy malaza, ataovy mazava telefaonina vava. Tsy ho ela dia hihaona isika amina toerana akaikikaiky mety amintsika tompolahy sy tompovavy. Mankasitraka e! Fanomezana antsika rehetra tompoko ô! Arena Tsimbazaza voafidy tao amin'ny distrikan'Antananarivo Atsimondrano e! Efa nijoro isika noho ny fitiavan-tanindrazana. Ka tohizantsika hatramin'ny farany izany, ary tsy avelantsika raha tsy tratra ny tanjona tompokolahy sy tompokovavy ô! Ndreto izahay mpitarika ihany fa isika rehetra no hamarana ny tantara, misaotra tompokolahy, mankatelina tompokovavy! Faly miarahaba antsika ny tenako a, solombavambahoakan'Avaradrano a, anisan'ny mandray izao fitsangatsanganana ataontsika mianakavy izao satria ity Merikasinina ity a dia distrikan'Avaradrano a, faly mandray anareo zay a, horakoraka be tongasoa eto e! Izao fahatongavantsika maro be izao a. dia midika fa efa leo an'io fitondrana io tompoko ny vahoaka. Ka izay fahatongavantsika maro be zay a, na dia nosakasakanana ary dia tsy azo afenina, tsy hitako afenina fa hitan'izao tontolo izao a, anjaran'izy rehetra rehetra ny mieritreritra hoe mbola tokony ho eo ve sa tsy eo intsony e. Ka izany rehetra rehetra izany nefany a dia miankina amintsika mianakavy koa a! Mbola hiteny ireo namana sasany, hilaza an'izay tokony resahana, hanambara an'izay tokony ho ambaraina ihany koa fa dia misaotra antsika rehetra rehetra. Ho hitantsika ny tohiny a! Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Miarahaba mahavoa anie. Voalohany aloha na tiako na tsy tiana, tsy haiko ny tsy hisaorana anareo rehetra rehetra izay niainga teny amin'ny Magro, nentina lamina fa tena hitolona ianareo ary sahantsika mianakavy aho hivonona hanomana an'ireto Salamo ireto. Ny tiako tenenina dia izao, avantsika rehefa avy eo tsika voahorohoro fa tsy misy tomobile, lazaina fa hoe bahanana ny lalana sy citerne. Fa nentina lamina ianareo hoe ze matanjaka ozy aho mandeha teny magro mandana mandeha tongotra fa le osy aleo andeha hody fa reraka. Tonga aty tsika mianakavy a! Misaotra anareo zay e! Aiza mba aiza mba sanana ihany hoa! Ny sanana amiko de ohatran'izao ny ambanivohitra any. Omby lazaina asiana puce ampidirina any am-bavany dia alohany. Zay no zay no mahavendrana azy. Tsy misy an'izany any. Milaza ny eto Bevoty reto fa milaza fa hoe tsisy mpangalatr'omby any. Ohatrinona ny lanin'ny député nandaminana vahoaka amin'izany halatr'omby ao Arivonimamo izany. Tsy hiteny intsony aho satria ny hafatr'i Dada dia hoe miasà miasà mafy aho, aiza miandry an'ireo vendrana ireo. Tsy lava resaka fa eto tsika aloha hiakatra indray satria ty raha miara-manonja ety an-tsaha. Mahafinaritra mihaino azy. Ty tsy hijanona fa hitohy foana. Dia aiza misasatra mihitsy mieno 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 an radio miara-manonja ajanony any raha fatina radio reo fa tsy manino misaotra tompoko. Mijoro eto ny tenako. Amin'ny maha tompon'andraikitra voalohany amin'ny fahitalavitra sy radio mbs. Niakatra avo dia avo ny maripanan'ny Miara-manonja tao anatin'ny fotoana fohy dia fohy dia ny mbs natao antsonjay satria Fantatry ny mpitondra fanjakana fa raha mbola nisokatra sy nandeha teo ny mbs dia niara-nanonja tamintsika ny vahoaka Malagasy manerana ny Nosy. Ka noho izany, eto dia iangaviana ny fanomezan-tanantsika rehetra rehetra ny mba hiara-hikikiky hilaza ny hoe, Mbs avereno mba ao zany mba fanentanana antsika rehetra rehetra mbs mbs ary fantatry ny fitondram-panjakana ny loza ateraky ny fanakatonana an'izany haino aman-jery satria fanakatsakanana ny demokrasia ary tsy fanomezam-baovao an'ny vahoaka malagasy noho izany ny fangatahana tsotra dia ny fialan'ny tompon'andraikitra manampim-bava sy manampin-tsofina ny vahoaka Malagasy sambatra volana vao vita ny vaovao. Eny ary e! Salama daholo ve tompoko ô? Miarahaba antsika rehetra izahay amin'ny faritra andrefana, andrefan'ny misy antsika amin'izao fotoana iny an! Izahay avy any amin'ny distrikan'Ambohidratrimo. Mihorakoraka be tsika rehetra, indrindra ny avy any Ambohidratrimo! Tsy lava resaka tsika fa ny zavatra tiana tsindriana fotsiny dia izao, voaporofontsika tao anatin'ny andro maromaro farany, tao anatin'ny herinandro vitsivitsy farany, Fa aty amintsika ny tanjaka sy ny hery. Sa tsy izany? Voaporofontsika fa n'inon'inona nataon'ny sasany, n'inon'inona sakantsakana, rehefa ny vahoaka no te hiala eo ambanin'ny fangiazan'ny mpanidy ny vava, ny mpanakana ny lalana, Dia tsy misy mahasakana azy fa tsy izay! Ary mbola ho porofontsika fa santatra am-bava rano ihany izay andro maromaro farany izay. Santatra am-bava rano ihany ity androany ity. Nahita ambiazy isika androany sa tsy nahita ambiazy? Ara-bakiteny tsisy miala maina eto a! Tsy maintsy lena kely daholo vao miala eto a! Ary ny ambiansa tsara ary ho tohizantsika tsisy miala a! Fa dia samia miomana fa ho porofointsika amin'ny andro manaraka fa ho tohizantsika ny tolona, isika rehetra ireo miady amin'izany zavatra niadiantsika rehetra rehetra izany, isika rehetra ireo rehefa tsy averin-dry zareo ato anatin'ny andro vitsivitsy manaraka eto, anio sy rafakampitso, anio sy rahampitso, ny mbs, dia isika rehetra ireo. Miaraka hanaraka ny toromarika amin'ny fangatahana ny famerenana an'izany ho an'ny zon'ny olom-pirenena Malagasy tsirairay avy. Mankasitraka tompoko ô! Mikorontana ny fiarahamonina malagasy noho ny tsy fahaizan'ireto mpitondra fanjakana ireto mitondra ny tany sy ny firenena. Lasa miady ny olona. Ny mampalaza antsika hoe fihavanana tsy hita intsony satria maninona? Tsy mijery ny tombontsoan'ny vahoaka ny mpitondra fa tsy mahalala fa tsy ny mameno ny paosiny. Ary tena loza dia tamin'ity fitondrana ity no misy hoe fivarotana tanindrazana faobe sy manara-penitra. Ary misy fivarotana omby manara-penitra. Ny ao atsimo ao no tiako tenenina satria dia mampalahelo ny tany iray hectare. Dia vidin'ny mpanam-bola raha etsy. Ny omby tokony ho amidy 108 000 dia amidy 200. Ka ekena ve zany sa tsy ekena? Dia zao ary efa tsy ekena dia miomàna hiaraka aminay satria Izahay dia solombavambahoaka fa tsy solombavampanjakana. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy. Miarahaba antsika rehetra e! Fetra vao amin'ny boriborintany fahadimy, solombavambahoaka. Ah, ho an'izay tsy mahalala moa dia ao amin'ilay misy an'ilay akoholahy fataka kely iny. Fito taona nitondrany izao fitondrana izao. Niarahantsika nahita ny zavatra nitranga tamin'ny taona 2009. Teo ireo olona ireo ah, efa fito taona nitondrana. Roa taona tato anatin'ny atao hoe ara-dalàna, anaty farango sosona. Nangala-bato, nanodikodina, nanampatra fahefana. Nampanantena poakaty, tsy hitanao izay noraisina. Zao, matoa isika mijoro hatrany dia misy zavatra tsy mety. Marina fitsangatsanganana sy fampiarahabana no nataontsika taty androany. Fa misy zavatra ihany koa izay tsy feranareo tsy hanao kabary politika aty an-tokotanin'olona privé izahay. Ka ze tianay tenenina io tsy anareo mihitsy zany. Zahoana e! Ka izao, fanombohana ihany ny androany. Manetsa be mbola ho avy. Henoy tsara ny toromarika fa itsika tsy maintsy mitaky voalohany indrindra ny maha mpanohatra antsika. Hitanareo ny firaisankinan'ny mpanohatra, tsy ny tiako Madagasikara ihany rehefa maro ny antoko tsy hitanisa aza sanatria misy adino ka dia izao miomana ianareo, miandry ianareo aho, tsy maintsy miady amin'ny tsy rariny tsika, miady amin'ny zavatra tsy manjary tsika ka dia mampahery antsika rehetra fa araky ny teniko hoe manetsa be mbola ho avy ary ho avy tsy ho ela. Mirary soa e! Député kely madity. Député Ambohimanarina, député Todisoa. Ah, ny voalohany ah, za tratra farany ah, tao amin'ny Magro Tanjombato teo. Ary zavatra nafinaritra na dia mampalahelo ahy aza dia izao, olona mbola nisy tany amin'ny 2000 mahery tany ny tao ah, dia izao zavatra nataonay tao. Nisy pique-nique hafa kely satria nisy pique-nique tao an, dia ny ampahan'ny olona tamin'izay dia niara-nisakafo tao. Ny ampahany dia nandeha tongotra ary ny ampahany izay zokiolona dia nandeha nody. Izany hoe na dia tsy navela ary tsika dia nisy fifaliana foana izany tao an, tao anatin'ilay izy. Tsy kivy amin'izany tsika ary tezitra amin'ny fitondrana ny olona tao an. Fa isika kosa dia mbola niara-paly ny namantsika tao a, fa aza malahelo nareo a, tao anatin'izay rehetra izay fa niara-paly tao zahay. Manarak'izay dia izao, tsy hampafiry ny voay efa notolominy io e. Omby a, omby masiaka ary efa nitolomintsika. Ka zao, efa nitaingenana notolomina ny omby. Tsy hampafirin'izay io, omby masiaka izany an. Dia izao, aza kivy tsika amin'izay zavatra izay ho ataontsika. Hoentintsika am-pamendrehana ny zavatra. Ary misaotra anareo fa zavatra tsy neritreretin'ny saina mihitsy a ny hahatongavantsika fa tena nihoatra avo folo heny avo 20 heny. Zany no midika efa tonga saina ny vahoaka malagasy ary ny hamerako azy dia hoy za hoe eto an-tany tsisy maharesy herim-bahoaka izany. Misaotra tompoko lamaka isika tompoko vavy. Raiso le micro ry zareo fa aza matahotra mandray micro a. Volana ihany nenao Tsy mandatra tsy mitafa Fa namarina ihany ianao Ndao iarahantsika izay izao. Ny ampahany voalohany ihany. Salama daholo ve tsika e? Manangana ady amin'ny fanoherana ny fanjakana. Mba mipetraha aloha nareo vetivety any. Azafady. Mba mahita ny any aoriana. Isika dia mpanohitra hendry, hoy zokibe Njady izay. Opposition intelligente satria dia ny hevitra no miady. Tsy ny vola no inona, tsy ny basy no inona fa hevitra no miady. Izay no mahatonga ny hoe ela ny ela ka voa ihany. Tsy izay? Manangana ady amin'ny fanoherana ny fanjakana malagasy. Ary nosoniavin'i Lalatiana ny Manangana ady amin'ny fanoherana ny fanjakana malagasy. Ary rehefa manangana ady izy dia 15 andro monja nitsangananay mianadahy ireo. Nitenenanay, namotsipotsiranay ny zavatra tsy mety hitantanana ny firenena dia atosiky ny vitan-dratsiny izy. Atosiky ny vitan-dratsiny izy satria zatra ny lalan-dririnina dia ny favaratra avy no manao hitsin-dalana. Ny lalan-dririnina dia ny dimy taona ny tetezamita. Ny fahavaratra dia ny roa taona nitantanany Andry Rajoelina. Fa dia ny lalan-dririnina tamin'ny dimy taona, ny fanonganam-panjakana ny 2009, ny toetra jilamboto politika tamin'izany vanim-potoana izany no mbola hoentina ho toetra jilamboto politika amin'ny taona 2021. Leo amin'izany ny vahoaka malagasy. Marina sa tsy marina? Tsy mety intsony ny vahoaka malagasy manoloana an'izany. Marina sa tsy marina? Dia izao ihany no teninay. Araho tsara ny toromarika hitondrantsika ny tolona. Tolona izao ataontsika izao. Ary ao anatin'ny crise politique Madagasikara. Tsisy afaka miteny ambonin'izany fa ao anaty crise politique Madagasikara amin'izao tsika miteny izao. Satria voatonona teo ny raharaha doublon. Voatonona teo ny raharaha fanafarana fitaovam-piadiana an-tsokosoko. Voatonona teo ny raharaha famonoana tany Farafangana. Voatonona teo ny fitantanam-bolam-bahoaka. Raharaham-bahoaka no resahana fa tsy vola tena am-batanao. Misy fitsipika izany, misy lalàna izany. Voahitsakitsaka ny lalàmpanorenana malagasy izay ianao no mitondra azy tao anatin'ilay dimy taona ny ririnina fa hitsakitsahanao ao anatin'ilay roa taona ny fahavaratra. Tsy mendrika ny hitondra izany satria tsy mitazona ny teny omeny. Tompokolahy sy tompokovavy, izao ihany ny teninay. Mbola mahazaka an'izao ve nareo? Tsy zakanay ka! Zao ary no izy. Araho tsara ny toromarika. Efa niteny hatramin'ny voalohany izay mianadahy avy ireo fa tsy matahotra na misy inona na misy inona eto amin'ny firenena ity. Ary fantatray nareo fa tsy matahotra miaraka aminay na misy inona na misy inona eto amin'ity firenena ity. Tokana ny tanjona dia ny hisian'ny demokrasia maharitra eto Madagasikara. Tokana ny tanjona dia ny hisian'ny mpitondra mamaly ny tombontsoa iombonana eto Madagasikara. Raikitra sa tsy raikitra? Mankasitraka tompona mankatelina tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, ao anatin'ity fandraisako fitenenana ity, no mety hiditra tampoka eto ny Président Marc Ravalomanana. Avy hatrany dia avy aminao Andriamatoa Filoha ny fitenenana. Mbola. Mbola tsy ao izany ny Président Marc Ravalomanana fa efa zany ny milina milaza fa tokony ho efa ho ao izany ny Président Marc Ravalomanana. Ohatran'ny manonofy aho mahita anareo reto satria hatrany amin'ny aty fanahy iray manontolo navoaka Mba ho azonareo fa misy fanoherana hendry eto amin'ity Madagasikara ity. Ireto izahay mijoro eto. Ao anatin'ny 15 andro dia mampivarahontsana ny fanjakana iray manontolo. Marary ny Praiminisitra sa tsy marary? Any La Réunion izy sa tsy any La Réunion? Niady izy sy Lalatiana tao anaty gouvernement sa tsy niady? Inona no diso amintsika amin'izany? Nareo solombavambahoaka ireto ve nandinika mikasika ny un milliard de dollars hanaovana IEM? Heveriko fa tsy nandinika an'izany nareo. Hanaovana IEM hoy ry zareo. Ary fantatsika fa nandritra ny 40 taona nanaovana gazety dia mbola tsy nandainga indrainjato. Noho izany, rehefa vonona ao ny Président Marc Ravalomanana dia omena azy ny fitenenana fa tohizako kely ihany ny amin'ny hoe raha tsy mitandrina tsika eto amin'ity Madagasikara-tsika ity dia tsy misy ho an'ny fara aman-dimby intsony fa lasan'ny taranaka amam-para avokoa ny harenan'ny firenena eto Madagasikara. Vonona ve tsika azy? Izahay dia efa nisotro ny aleoko maty. Fa hatramin'ity herinandro ity dia voalaza fa indrenjato no samborina voalohany amin'ireto olona ireto. Efa nisotro naleoko maty ho an'ity firenena ity ny tenako, nafoiko ny asa aman-draharaha ary adinoko ny momba ny tenako fa na ny tomobile ara dia esoesoin-jareo hoe inona koa izay tomobile io, mandeha tongotra io, inona no mba hevitra tsara hoentin'ny Renjato? Dia ambarako fa nanao an'ity firenena ity tsika, firenena izay nametrahana fanjakana indimy misesy, nanonganana fanjakana indimy misesy, ity ny fanineniny raha ohatra ka mila vanona eo ireto fanjakana ireto. Ny dikan'izany dia mampitandrina, isika no mampitandrina fa tsy ry zareo no mampitandrina. Fanjakana doublon io tompoko lahy sy tompoko vavy tsy manana ny antom-pisiany eto Madagasikara. Fanjakana nangalatra io tompoko lahy sy tompoko vavy tsy nisy nanendrikendrika azy fa ny Afrikanina tatsimo no nijaikojaiko azy tsimoramora tao tratra ihany zalahy. Tsy mbola nisy mihitsy teto amin'ity Madagasikara ity ka fanjakana manohatra mpanohatra. Io ny voalohany teo kilasy tovovavy sady farany fa manomboka izao tsika satria efa mena avokoa ny jiro rehetra dia ambarantsika fa tapitra ny lalao. Raha tsy misy ny fampidinana menaka ao anatin'ny moteran'io tomobile io dia hikatso le tgv. Ary fantatsika fa ny tgv hoentin-dry zareo eto dia fakofako. Avy any andafy any entina hamonoana lolo antsika. Fa ny harenantsika tompoko ny lolohavin zareo sady taominy mandeha makany ivelany any dia isika mianakavy no mividy vary arivo ariary ny kilao. Kapoaka, kapoaka, arivo ariary ny kapoaka. Ekena ve sa tsy ekena? Noho izany dia hijanona ny tenako satria lava loatra izay teny nambara izay aho. Ny namana handimby eo izany no hanolotra ny Président Marc Ravalomanana rehefa tafiditra eo izy. Veloma soavatsara isika mianakavy. Raisiko amin'izay indray ny micro. Vavy tokana aloha hatreto fa mitomban-dahy an! Manoatra noho ny lehilahy an! Ka zay no tsy tatin'ny zalahy an! Atao daholo izao rehetra rehetra izao fa tsy mampintsina ahy zany. Tenenina zao izao rehetra rehetra izao tsy mampintsina ahy zany. Raha masahy tonga fa vonona manao raisa iray aho. Tsy voalohan'ny tolona akory ity, efa manana ny traikefa-tsika. Izay tsy mety ahitsy, ary ity politika ity an, boribory ity zavatra ity. Androany ianao ery ambony fa rahampitso ianao ery ambany. Fa ny vahoaka eo foana tsy miova io vahoaka io. Fahefana azonao dia avy amin'ny vahoaka ary avy vahoaka ihany no manala an'io rehefa tonga ny tsy mety. Izay zavatra izay no tenenina dia izao. Atao izao izay fomba rehetra rehetra amin'izao fotoana izao an, anidiana vava antsika rehetra fa indrindra indrindra ny ekipa miara manonja dia efa nidina iny ny mbs omaly. Dia iza indray ilay tompon'andraikitra nanidy vava ny mbs? Mbola BM ihany. Ary izy io an, izy io an, isaky mijery fitaratra dia rehefa mahatsiaro antsika na mahatsiaro an'i Maître Iandry dia mivindana be foana vao mainka mividana ilay mokany. Dia mihetsika indray ilay hadalany. Omaly indray io nihetsika io. Isan'andro isan'andro efa mihetsika ny hadalany ka na praiminisitra tsy tokony hiadiana ao anatin'ny conseil de gouvernement ary hiadivana. Hitanareo ilay olona ilay sorena ilay efa tezitra avy any amin'izay alehany any izay tratrany eo no asiany. Tsy hitany intsony izay atao dia inona indray no ataony? Nasainy nidina indray ny mbs. Mahafantatra tsara tsika izao androany an! Ato anatin'ity didim-pitsarana ity ilay ordonnance nanidina ny mbs. Izao no antony. Lazainy hono fa nandritra an'izay herinandro maromaro izay, asa mba raha manisa izy hoe firy herinandro izay, fa raha manisa tsika vao tapa-bolana Telo, roa tokom-bolana, troisième semaine ity. Roa tokom-bolana, trois semaines izay no nanaovana an'ity miara-manonja ity. Raha ohatra ka tomobile tena mandeha mafy be zany, za tsy teny hoe te tomobile train zareo fa raha tomobile manao course zany dia tsika angamba ny voalohany. Tsy mbola nisy zavatra nataotry za hoe trois semaines Allô? Ia, maheno ah. io président io. Ma, maheno e. E, maheno anareo tsara daholo ah. Tena maheno anareo aho aty. Ia. E, inona moa? Voalohany dia miarahaba anareo tsirairay avy aho ary faly hahafantatry anareo amin'ny alalan'ity telephone ity. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika. Tsika mangingina fa mihaino Misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika fa na inona na inona fanakatsakana na inona na inona fanelingelenana tsy haharesy antsika tsy hampiasa antsika izany. Ka dia izao, naseho antsika tamin'ny androany iny fa samby afaka mitady dalana, afaka mitady ny fomba rehetra ahatongavantsika any amin'ny farany tsika, haharesentsika izany fampandrosoana izany. Ka eo ianareo izao, manaraka tsara izay toromarika ary fantatra fa tsisy fanampiana ireny fanelingelenana sy ny fanakatsakana ireny, na izany ary anefa dia hitako daholo ny fihetseham-po. Manao zavatra tsy maintsy vita tamin'ny fanina ka dia mila mamerina ny firodana ary indrindra indrindra fisaorana anareo izay mikarakara ny réservatoire hoe ao ny tanteraka an'izao fiainantsika ny fiainana izao, ao ny mamerina tsara ihany koa ny fahazoana izay mitaona ary indrindra indrindra mety ho ihany ireo tsy fidirana sy ireo mpanota rehetra ireo tena mety tena mety ary Faly aho nanao dia nanao hoe avita zavatra tsy mbola notavina aloha. Dia anareo rehetra koa, tonga aty nareo an, satria hoe mba hisy fotoana ataontsika hampiresaka, hampijery. Indrisy aloha raha atao tamin'izao an, aty am-baravarana mampidoroboka bala amin'ireo ihany. Ary ny mba mandeha miala aminy mbola voasakatsakana. Fa mbola ho avy ny fotoana tena ahafahantsika miresaka. Ary hanome fampaherezana. Ka dia misaotra betsaka zavatra nataonareo androany. Ihany aloha izay nandray Tompo. Toerana maha-izy azy atao daholo aloha manko. Tomobile place daholo afaka miverina fa tsy faute-ndreo ireny tsy nasian'ny tomobile hoe mahamora azy. Ka dia mbola mamerina aho ny firaisankina izay tokony atao, tokony ananana ary tsy maintsy ananana. Ka dia inoana fa mba misy paikady hafa indray ataontsika mba hahafahana manatanteraka ny fiainan'ny vahoaka malagasy, koa ny hanatsara ny fiainan'ny Malagasy, manamboatra ny fiainan'ny Malagasy, mba hananan'ny Malagasy rehetra izany faniriana feno rehetra izany. Ka dia izay aloha dia ny manaraka indray. Tantely. Misaotra Président Ravalomanana tsika nitondra izay teny izay ary isaorantsika ihany koa izy satria miaraka manonja amintsika koa izy. Ny zavatra tsy voateniny teo fa isika tokony hiteny anazy. Nisy mofo ihany eo an ho antsika rehetra, tsy fantatro raha ho ampy antsika rehetra ilay izy fa be dia be nefa, 20 mille sandwich no nataony tao. Ny rano koa avy any amin'ny Président Ravalomanana isaorantsika anazy izany. Ny tany amin'ny Magro rehetra efa nahazo ny anjarany avy any amin'ny Président Ravalomanana. Dia antsika rehetra miaraka miteny hoe raha misy manome dia miteny hoe misaotra tompoko. Dia mbola asiana hoe mbola hoe ampiana be dia be. Tohiziko ny zavatra teneniko teo hoy aho hoe ny namono ny nanome baiko indray amin'ity Fanidina ny mbs ity dia mbola BM ihany ity. Zavatra ho teneniko dia izao, manao zavatra dia mila lâche, manana lâcheté ohatr'izao. Tsy mahasahy miatrika ny mbs akory, tsy mahasahy miatrika ny ekipa miara-manonja fa any amin'ny Canal Sat izy no miantso, any no nantsoiny any amin'ny tribonaly ny Canal Sat, ny Star Times sy ny Parabole. Tany no nitoriany any amin'ny tribonaly dia nitenenina hoe tsy mahazo mandefa ny mbs intsony nareo fa manjary mahita ny olona mijery an'io télé io chaîne misy anareo io. Tsisy saina. Ao anatin'ity didy ity, ao anatin'ity ordonnance ity nivoaka omaly ity dia zavatra tenenina dia hoe. Tsy tsara ny any faritany rehetra mahita ny zavatra teneninao miara-manonja. Zay le mbola fanavakavahana ataon'ny fitondrana zay. Taninarivo nge lazainareo fa tsy Madagas tsy Taninarivo irery Madagasikara e. Dia mbola porofony zany io. Ny any amin'ny faritra tsy mila mahalala ny zavatra teneniny miara-manonja. Raha olona mahay koa ny ao amin'ny DLC, ny Direction Législation et Contentieux ao amin'ny Primature. Rehefa mitory mantsy ny fanjakana dia misy direction izay eo amin'ny any Mahazoarivo no misolo tena ny fanjakana any amin'ny fitsarana. Ny zavatra raha ohatra ka mitory ohatr'izao dia ny MPS no toriana e! Dia izy no antsoina e! Dia izy no fanatrehana. Fa maninona raha ny lasa ohatran'izany? Le tsy fahaizana no tena mahatonga an'izany koa. Ka tsy manakana antsika na misy Sun Canal sady na misy Star Times na tsisy io, tsika manana Facebook, tsika manana AZ radio, tsika manana mbs radio, tsika mbola misy mbs le mandeha local io fa tsy any anatin'ireny chaine reny. Ze manao Facebook rehetra rehetra afaka mijery youtube. Afaka mizarazara tsika rehetra. Zao ny adinon'ireo olona reo. Ny printemps arabe nge ny hetsika nataony tany amin'iny faritra Maroc e, Tunisie e, Algerie sy ny sisa tamin'ny 2009, 2008 tany ange resaka Facebook no niantsoana ny olona e. Izay nanana Facebook rehetra rehetra dia niantso, iray minitra dia tonga ny olona. Ka izao tsika efa tapitra manana telephone daholo ny ankapobeny, tsy sarotra ny miantso. Ary io efa mi-demarre io tsy voatapany tsy voasakanareo intsony e! Efa tard! Efa trop tard ty zavatra ity! Vao nanomboka ny miara-manonja tany nareo no tokony nandeha fa tsy efa hoe andeha hitsangatsangana izay vao hoe ee! Aza mandeha nareo! Tsy mahazo mandeha nareo! Tazomy kely ange ity vetivety ity taratasy ity! Inona ity? Mbola ho resahantsika iny raha amin'ny miara-manonja fa zao. Ny ataon'ny BM tsy vitan'izay fa mbola miady amin'ny mpanao gazety indray, mpanao gazety nilaza ny marina. Miara-manonja efa niteny ny marina tamin'iny resaka Golden Gate iny, iny trafic d'or iny, efa nampiseho porofo tsika. Dia namoaka koa ny France 24. Inona indray fa nataony tsaky tao indray le ramatoa le mpanao gazetin'ny France 24. Lany andro mihitsy le mpanao ady an-tsena zany tsy miova mihitsy na inona toerana misy anazy. Le mpanao ady boritsiroza tsy miova mihitsy. Ka izao. Zay le fomba fitondrana natao an. Tsika rehetra rehetra efa miteny hoe tsy matahotra n'inon'inona. Sa nareo matahotra? Matahotra sa tsy matahotra? Vonona sa tsy vonona? Tsika efa niteny, tsika tsy mila manongana an'ireo akory. Reo efa miongana ho azy. Tsika tsy mila manongana an'ireo fa miongana ho azy ireo. Le manga nge efa masaka be efa masaka be Efa lany ny fotoanan'ny manga Efa lany ny fotoanan'ny manga Efa tsisy voankazo tsony zao Le sisasisan'le mirodana fotsiny hitanareo le efa le lo reny Miaraka mitsoka manao hoe Zay fotsiny io dia vita. Zay. Ka izao, ny teneniko man hoy aho hoe, isika rehetra rehetra na renim-pianakaviana na raim-pianakaviana izay mahay mahandro vary, isaky ny mandrotsaka vary iray kapoaka dia tadidio fa ity fitondrana ity no mampitondra antsika kapoaka mangidy. Isaky ny mihinam-bary Satria mandrosa bary dia zahay tadidio tsara. Tsika mba niteny tao anaty miara manonja hoe miakatra be ny kapoakam-bary. Dia ny anazy tsy le vary no olana fa le kapoaka no olana. Zay mba takany. Zay mba takany. Atao ahoana ary. Zay le cerveau le bac plus 24. Tsika ange olona resy lava e. Tsika ange six pour cent e! Nefa atahorana be refa hitsangatsangana. Raha azony natao nanao an'io oram-baratra io dia nataony. Raha azony natao nanohana an'io fa dia jereo zao raha ny orana raha ny zavatra efa nitratrao be teo io dia oram-be. Fa jereo tsara nandalo kely le tsodrano dia nanizina. Misaotra ny Tompo. Tsy hiteny lava be aho an. Fa efa henonareo fa tena efa mangotrangotraka. Tena mangotrangotraka. Raha vonona ianareo, zay mbola vonona miavotra noho nareo. Raha tsy matahotra ianareo, zay tsy matahotra lavitra ihany koa. Ny ekipa miara manonja alina an. Nanonja be mihitsy ary tena raha ze nifanenanay teo mety matinay. Fa tsy natory zay alina an. Am roa maray zay mbola tsy matory an. Am telo maray zay mbola tsy matory an. Zara raha nidaboka ny loha de de mazava ny andro an. Fa zay mafy be de tonga eto zay androany e! Reo, reo daholo reo, ohatran'ny olona natory ohatran'ny rehetra ihany. Fa ry zareo koa mba tsy natory! Tena tsy natory! Navoaka daholo zao BRDM e! Navoaka miaramila e! Natao zao retraretra zao e! Ny vava tenenina nefa hoe ndao fa avela ihany nareo e! Sady mangovitra zay Fa mbola raharaha koa rehefa avy eo ireo tomobile ireo rehefa avy eo tsy maintsy karakaraina koa. Satria maro amintsika ny tsy hitaingina tomobile fa vitatsika vitatsika ditongotra ihany koa. Vitatsika ny nakaty, vitatsika ny mody. Amin'ny manaraka ataontsika ao an-tanàna ao ny fihaonantsika rehetra. Rehefa mampandre izay izay a! Zay ho anareo mpanao gazety. Sakantsakananareo izay reraka be ny olona nankaty. Averiko indray mandeha. Ho anareo mpitondra, ho anareo mpitandro filaminana, indrindra indrindra ho anao Monsieur le Préfet Antananarivo. Tsy ho ela tsy ho ela izay dia ho avy ao an-tanàna aho. Reraka loatra ireto olona ireto sakananareo aho mankaty lavitra aty. Lany ny andro teny an-dalana ireo olona ireo. Maro be ny tsy tonga taty fa lasa nody satria voatery nijanona satria efa be ny misy ny misy efa lehibe, misy ny zaza maim-behivavy. Misy koa ny tsy salama kanefa nanantena hitsangatsangana androany dia lasa nody, nitsangatsangana tao amin'ny magro fotsiny izy dia nody. Tsy maintsy manome fahafapo antsika rehetra rehetra izahay. Dia izao, alohan'ny hamararako ny teny dia niteny foana hoe. Milay tsiky ty inona ty? Ty an! Ty ny ty ny acte de mariage tsika. Ty zany ny ty zany ny famatorantsika rehetra, atsangano daholo ny any am-pelatananareo. Ataovy me aza avadika ilay izy. Ataovy menamena tsara, hita tsara, ambony be, alaivo tsara ry mpanao gazety rehetra fa jereo izao izy izao. Somary mipetraha ianao fa manjary tsy mahita ny olona, mipetraha ianao. Ataovy ambony be, misy tsy manana, tsy, nareo angaha tsy manana? Nareo angaha tsy manana? Misy tsy manana a! Raha ny tokony ho izy raha tsy nanana an'ity tsy tonga aty a! Ty zavatra ity a misy antony. Ty miara manonja ty tsy tongatonga ho azy. Fa efa nanonja izahay tao a, fantatray nareo fa nanonja a, aza mbola ampidinina io, aza mbola ampidinina io. Mila midorehitra menamena tsika na tsy nanao akanjo menamena ary. Hitanareo, rehefa manao baolina. Rehefa manao anti jeu, rehefa manao faute tena tsy tokony ho izy, inona no ataon'ny arbitre? An? Carton rouge ty. Rehefa manao ny tsy mety dia ty no ampiasainy. Ka ho ampiasaintsika ty. Azonareo ilay izy an? Ho ampiasaintsika ty. Ny manao ny tsy mety. Carton rouge. Ny vahoaka no arbitre. Tsy misy olona tompon'ny fahefana zany eto amin'ity tany ity. Vahoaka no manome fahefana. Vahoaka no manaisotra azy. Ary rehefa vahoaka miteny hoe omenay carton rouge ianao. Dia inona? Voalazanareo ilay izy. Dia ataovy tsara tahiry ity. Fa sao dia tonga any amin'ny arabe indray dia hozy izy ilay gendarme hoe ato aty ny confisquer-na fa tsy azo entina mody. Zay. Zay ary. Mazava tsara ny tenintsika androany zay a. Ny ato ambadika ato ve manana carton rouge nareo ato? Mba aseho daholo hoe e! Aiza ny antsika? Io ary izy io. Manana daholo tsika rehetra rehetra, izay tsy manana mbola afaka omena. Ity akanjo miara-manonja ity izay tsy nahazo androany a, mbola mitohy foana ny varotra an'io ao amin'ny mbs. Ho ilaintsika foana io rahampitso sy rahafakampitso. Zay a! Zay fa aleo aloha omena an'i Del amin'izay fa efa fotoana antsika rehetra. Eo ve? Satria ny ben'ny tanàna Guy Maxime dia mba hira koa. Hafaliana foana tsiky lava miaraka aminao Miramirana fa mahatsiaro sambatra eo akaikinao Salut! Faly miarahaba antsika rehetra miara-manonja. Midera an'Andriamanitra isika satria tombon'andro lehibe izao ifanatrehantsika izao. Tantely amam-bahoana kosa anefa ny fiainana dia mba hifampizarako aminareo ity teny iray ity satria misy rahalahiko niara-nitezaina tamiko mihitsy io fony izay niara-nianatra ary nitezaina tao an-trano Njaka Hasina tim mapezana ho an'izay mahay azy. Fa izy tonga taty amin'ny fetintsika taty an, ny mamany nindaosin'ny fahafatesana tany an-tranony. Ka dia mangataka kely e, iray minitra fotsiny ny angatahako aminareo an, mba ho an'izany mpiara-mitolona amintsika izany satria tonga teto izy an, dia voatery tsy maintsy nandeha nody an, noho izay fahafatesana izay. Misaotra antsika. Na dia teo aza izany rehetra rehetra izany an, dia hoy izy hoe tsy maintsy mandahatra ary mahita ho tenenina ho anareo amin'ity atoandro ity. Satria tena betsaka loatra ny zavatra nanohina ny foko hatramin'ny maraina. Omaly raha nizara an'ireny karatra mena ireny aho taminareo dia nisy ray aman-dreny 78 taona sady nijery ohatran'ny tsy tsara loatra le mitabataba angamba dia tsara koa angamba raha somary mipetraka. Misaotra antsika amin'ilay fahamendrehana satria dia zay no ataontsika hoe mpanohitra mahalala fomba. Ka rehefa tonga tao ilay ray aman-dreny ireo dia tena nifampiresaka tamin-dry zareo aho hoe tena handeha ve nareo sa haka an'ilay karatra fotsiny? Zay député handeha e! Zay tsy maintsy makany ka! Dia nisy niantso indray rehefa avy eo hoe tena ilay olon-dehibe anay ato tsy azo akisoka mihitsy fa hoe tena tsy maintsy handeha hitsangantsangana hiaraka aminareo na inon-kidona na inon-kiantra. Dia inona no mety sakana tsy nahatongavan'ilay olon-dehibe taty izany? Dia ny setrasetram-piainana nataon'ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Ny zavatra napetrakitsika dia mazava, fitsangatsanganana, tsy misy ankoatran'izay. Fa rehefa noterenao zahay, aiza koa no misy an'izany hoe Lalana mifamototodika, double sens, dia ataonao zotra iray dia any amin'ilay mifanohitra amin'ilay lalana andehanantsika no atodika ny zotran'ny fiarakodia. Tsy navela nahazo amin'ny by-pass ny fiara fa ohatran'ny hoe taritina ho any amin'ny Filatex. Tsy navelona niditra nankaty Ankadindratombo ny fiara fa ohatran'ny hoe taritina ho any amin'ny Cité amin'ny Mandroseza. Haratsiam-panahy! Ratsy tetsy nareo e! Nareo a na manompa anay ary. Dia hompainareo amin'i Jesosy Kristy izay. Fa za dia miteny. Anareo ny fanjakana aloha androany. Anareo ny voninahitra aloha androany. Anareo ny hery aloha androany. Fa mandrakizay tsy misy. Ka noho izany dia zao. Noho ny haratsian-toetranareo Zahay tsy miresaka amin'olona ratsy toetra tsy manaja zon'olombelona. Ka aza mifanantsoantso hoe avia hiresaka an-databatra boribory e! Hoe avia hiara-hitantana e! Fa zakao nenareo fa raha mbola misy koa ny farany. Tsy ho foana ny fanantenana. Reto olona reto an dia efa mifono vy. Mifono vy nareo sa tsy mifono vy? Ka zany olona mifono vy zany an manao ohatr'izao fandeha. Zzz. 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 Robot zany. Ka ny robot tsy miverin-dalana zany e. Fa rehefa raikitra dia raikitra. Ka mbola tsy tara androany. Mananatra anareo zay. Esory aloha reo mpitandro filaminana modiody eo amin'ny tranon'ny Président Ravalomanana Faravohitra. Ray zay a! Zay ny voalohany aloha. Esory ireo mpitandro filaminana miodiody Eo amin'ny tranon'ny Prezida Marc Ravalomanana Faravohitra. Fa raha tsy alanareo reo dia hanome ultimatum anareo zay. Dia ireto vahoaka reto. Mahay ny nataony. Calme aloha. Ray zay a. Faharoa. Ianareo oka kilongany ambesa ambesa ambesa. Anao courage fo. Voaray nge zay. Nenazy ary velirano 13. Nenazy tsy efa tokony 13 azy. Raha nenazy tonga 13 zany efa misy raha mipilaka. Ka zao. Ny faharoa dia ity, mametraka fe-potoana ihany koa izay ho an'ny resaka famerenana ny mbs ao anatin'ny Canal Plus, ao anatin'ny Parabole ary ao anatin'ny Startimes. Za vavolombelon'ny tantara a! Mifankahay tsika io a! Haiko ny nanaovantsika anazy a! Masaka anie rehefa ataontsika e! Ka zao! Avereno fotsiny io. Fa io raha tsy miverina indray koa dia hanome ultimatum anareo indray izay. Ka rehefa tsy averinareo izy dia reto vahoaka reto Roa izay. Fahatelo. Oh, kakolongany. Fahatelo. Izahay ireto dia nisy fiara nifanaraka taminay hitatitra anay hoe hanao fitsangatsanganana am-pilaminana aty. Fa noho setrasetram-piainana, noho ny haratsiam-panahinareo, maramara saina, dia. Giazanareo ireo fiara ireo dia ataonareo mandoa lamandy. Dia tsotra indray ny teninay. Nalefanareo any amina commune ilay izy an. Fa dia miteny zahay hoe avoahy indray ireo. Fa raha reo tsy avoakanareo dia manao ultimatum indray zay dia reto vahoaka reto vitan'ireto ny andeha tongotra aller retour na. Ka aleo tsy mifanabarabara zalahy. Aza mihevitra anay ho cocombre nareo e! Fa ity zavatra ataonay ity a, tsy tokony hisy kabary politika mihitsy teto androany. Raha fitsangatsanganana nalefanareo andeha kalalahana zay Dia nihirahira delina kely nanao Jerosalema, Honorable Andry Razafimanantsoa, nanao salegy, ny namana rehetra rehetra, nanao tsapiky ry Maître Helisoa, zany ny hita taty. Fa noho ny hetraketrakareo dia tohina ny fonay. Zahay koa mba mety tezitra ka. Tsy nareo ihany no malala tezitra. Ka amin'izao fotoana izao misy corona any an-dafy any an! Tsy dia tsara loatra ny mankany. Ka aleo tsika mba miara-monina tsisy raorao dia mifanaja. Ka ny resaka no tsy atao lava. Satria raha lava loatra ny resaka dia misy mieritreritra hoe be balarora fotsy zany delina kely zany. Fa ny zavatra misy dia tsy maintsy tsika manaraka toromarika amizay manomboka eto satria nilana vaniny tsika. Zareo no nanomboka azy e! Dia tsika no manohy azy. Manaraka tsara ny toromarika. Ity iray ity no tena tsy azonareo idivirana. Tsy azonay idivirana mihitsy io. Amin'ny sabotsy ho avy izao. Jereo kely fotsiny ny daty. Jereo fotsiny ny daty an'ilay sabotsy e! Amin'ny sabotsy ho avy izao dia hanao fandaharana manokana farak'izay manokana ny miara-manonja. Ary zava-dehibe no lazainay amin'izany. Arahanareo amin'ny fitotsasany ary. Point de départ io. Ny hafarana ny tsy haiko a. Fa amin'ny point de départ ihany no bitsibitsian-drahalahy reo anah hoe 13 lesy ny départ. Ny hafarana tsy haiko na firy na firy na firy fa ny départ no fantako hoe 13 e. Fa ny fiafarany tsy haiko na 32 na 33 na 34 na 28 na 29 na 25 fa tsy haiko izay hiafarany e! Fa ny départ-ny ihany no fantatra 13 io. Ka zao, samy manao partage ny sary rehetrarehetra nivoaka teto tsika. Ny kabary rehetra nandeha teto tsika fa nasakanany ary ny tany amin'ny canal sat, ny canal plus, ny startimes sy ny parabole, ny telephone sy ny facebook nareo mbola matanjaka lavitra noho izany. Manaraka antsika daholo ny any amin'ny faritany dia mampitapita amin'ny namantsika tsika. Mandry tsy lavo loha fotsiny tsika amin'ny alina. Maso iray aloha matory, dia rehefa avy eo maso iray indray matory. Fa tsy mahazo matory maso roa. Satria rehefa alerte dia andehana velominy lakolosy un clin d'intin. Zay miteny hoe makaiza isika. Na amin'ny firy io na amin'ny firy io. Antsoina andro nareo dia andro. Asiana alina nareo dia noho izany a, tsy misy daty, tsy misy ora, tsisy fe-potoana fa rehefa alerte dia miantso zay dia tonga nareo. Teneninay hoe ary tsika dia tonga nareo. Ô ry mpitondra fanjakana! Mangina amin'izay aloha fa ity ny hafatra farany dia taperiko ny fitenenako dia mihira tsika rehefa avy eo. Mihira aloha vao mandeha misakafo. Misy hira iarahana eto. Zao a! Ity ny hafatra ry mpitondra fanjakana. Aza terenareo any aminareo reto vahoaka reto. Aa! Tsika no mametraka anazy eo. Tranom-panjakana ny ipetrahany. Ka aza terena ho any reto fa rehefa tsy mazaka miteritery ataonareo reto dia tsy maintsy mandray azy azony raisina. Ka amin'ny maha tanora antsika tsy misy mitsangana, tsisy mihetsika. Tanora daholo tsika io. Jereo ny akaikinao fa izy ianao, ianao tena mbola vao 19 ans mihitsy. Misy hira mahafinaritra izay ao. Antsika reto Madagasikara, eo daholo tsika aloha. En position. Madagasikara tanindrazanay e. Alefaso la musique e. Ewa. Miandry a! Alefaso! Eo ary e! Zao an! Koa satria nisy nigiazan'ny zareo le fiara dia tsy omby antsika rehetra le fiara. Ka aleo le mba fa somary reradreraky ny ditongotra sy le mba nahazoazo taona Hajaintsika re! Ampidirintsika anatin'ny fiara mialoha, zay tsika vao manaraka, arakaraky ny fafan'le fiara miverimberina eo zany. Mino aho fa haintsika mandama an'izany. De tandremo sao de misy manao provocation any ka ho tratran'izay tsika. Fa tsika dia miandry ny fandaminana rehetra. Afaka misakafo tsika, eto mbola misy manentana ihany an. Dia milamina ny famonjena ny fiara, rehefa vita ny sakafo dia mandeha mitanjozotra moramora am-pilaminana isika. Mankahery antsika rehetra, misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy e! Aiza le tifle? Aiza le tifle? Aiza le tifle? Tsika mafy e! Aiza tifle? Mahafinaritra misaotra antsika rehetra rehetra. Zay zany tsika dia tahaka an'izao an. Izy a. Afaka mitsakotsako aloha izay mitsakotsako a! Misy ihany kosa anefa ny mpanentana ety aloha aty a! Aiza ianao a!